misy foana tany izay fa misy fomba nataona zarazara na zarazara sydika para izay ho anatiny izay mona manokana tokony resahako satria zay zao dia nareo ary efa matsapa fa misy hery maromaro na sydika maromaro akoa hoe kle ao anatin'le izy a zay tsatana zay eto mana mampizarazarana sydika azy ty kaona mamerina hoe manoka eto mafimafy a nyetsika sydika sydikaa sydikaa amin'ny zavatra rehetra tsy amin'ny asa ihany fa ndeto azona zanatsy hoe amin'nyfiretena zany ho matoky an'izay matoky an'izay a hoe ny sondrony sondranay loasa ozy tsika zao zay alaty nefa raha hitako a ny fietsipetsehana sy fipitokany sypetsaina hoe le mitarika ao mitarika bssm zany izay asbesonatan'izay a dia efa mivonona mihitsy a ny ady an'izay a amoamboarina miara-bolo zay satria lesoka leso tamin'izay a tsy nampisin'ny tanjaka sydika zay tena misy tena misy zay misy misy ny manana toejana eletady andoa sy tadiny marina ao anatin'ny piasa fa misy any koa zay io tratran'ny kolokoly io moa efa malaza eto amitsika io tratran'ny kolokoly amina famonoana ambo a sy ny sisy io matsy dia valiko fa ao anatin'ny ao anatin'ny toeram-piasana iray a ny zavatra roa fa anaovana ny antso zay amina piasa tampono ray omena azy a na izy oary na izy a omena proposion fa mirona an'la zavatra ny de any fandoahana satria efa meteriny any amin'nyproposion de zay ny atako hoe ny olona hafa itsy mentin'ny syndika manoka zao a aia ona ambenin'ny syndika fa ny anaranao zafa